Bonjour à tous! Tamintsika androany, lely organisé. Koa tegna tianao ho tonga lafitra tsara ny lely, ataova ity, surtout am première rencontre igny. Satria amin'igny matetiky ny viavy fo victime, satria ny lehilahy mbola viavy vaovao aminazy, lasa malaky tonga izy. Ny viavy amin'igny koa mbola tena saro-kenatra satria ny lehilahy mbola vaovao aminazy, tsy sakiny amin'izay mamoaka talentany ka lasa tsy voaboaka ny talenta zay anagnany am fahaizagna milely, ny vokany amizay lasa lely tsy tonga lafitra kely no atao fa ny solution ity lely organisé ity sady manala henatra, mampitombo excitation sexuelle na lahy na vavy ary maha ela vo tonga. Fa alohan'ny tegna dirantsika am votoatiny ny vidéo ity dia tsy natokana ho an'ny zaza moins de 18 ans. Defa narak'izay, partager koa ity vidéo ity mba ho hitan'ny namantsika agny. Bon, lely organisé amizay, rehefa mifanao rendez-vous anareo roa, surtout am première rencontre igny, mandehana am toerana misy zava-pisotro misy alcool, na la bière, na gold, ze mety aminao fo, na samy mahalany bouteille anakiray fotsiny, de manampy yaourt kely ny lehilahy. Après an'igny zay vao miditry chambre. Ino moa tegna tanjogno amin'igny? Voalohany, ao agnatin'ny composition io toaka hoaninao io dia maromaro zavatra tafiditry ao. Alaintsika ohatra fotsiny hoe THB. THB zao ahitantsika 90% l'eau, 2% malt, 5% du houblon, 3% levure. Donc agnatin'io amizay misy zavatra mampitehy-lely. Ity misy 5% labiera THB bouteille anakiray dia misy houblon 5% mampitehy lely anao voan'izay zegny misy 5% tehy lely agnatiny donc na viavy mbola tsy vonona hilely izy entinao am chambre rehefa voan'ity tsy sarotro excitena. Faharoa, mbola io toaka io ihany koa mi contre ny ejaculation précoce ho an'ny lehilahy, c'est à dire Ny lehilahy rehefa voa bouteille anakiray fotsiny lasa mi recul io sperme io au lieu de izy halaky lasa, lasa maharitry zegny fotoagna tokony andihanan'ny sperme anazy sady amin'igny afaka contrôler-na tsara sperme anao fo mahay fotoagna tianao andifasagna azy tsy karaha anao tsary misotro toaka mirina patopolo izany hoe 3 minutes fô fa lasa na anao tsy satisfait, vadinao tsy satisfaite. Fahatelo sady farany, mbola io toaka io ihany koa manala ny timidité, c'est à dire rehefa voatoaka ko anareo lasa miala ny henatra, ny lehilahy lasa sahisahy, ny vehivavy lasa marengarenga, tsisy henatra, samy mahavita mamoaka ny posture tiany hatao. Eo amizay ny vehivavy tegna hitanao mamoaka feo ah! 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 Hitanao, le fait que viavy zegny mamoaka feo amin'ny fotoagnany manao va et vient, hitanao tegna hoe masiro lely satria igny zegny tegna tsy zakanay lehilahy rehefa maharegny viavy mamoaka feo karaha igny milely, filele. Bon, en fin de compte, ny lely organisé dia tereomby faharirinina, izany hoe sady tsy mamono zanany tsy hamono reniny, c'est à dire anao magnano io lely organisé io, anao zegny lehilahy afa-po, ny viavy afa-po koa satria maharitry zay vao latsaka ny lehilahy lasa foagna ny henatra ary maharitry ny sperme vo tonga ny lehilahy. Merci! Thème magnaraka, araho ny pejy Captain Lakamby, yes I!